Dreams. Yeah. Androany tsika miaraka amin'ity bandy bogosy be ty a, frère amilay be izy a, Mirado a. De zao lesy a, nen'ity a, concept kelin'ity vidéo any amin'ny ty a, mametraka fanontaniana. Vérité ny anaran'izy ty, de tsy maintsy miteny zay vérité rehetrarehetra raha. Fa rehefa tsy miteny vérité eo koa ialahy de Tonga de gasy be, adala be. Miarahaba antsika rehetra aloha, dia miarahaba manana sy anatsy fa Ah, tonga de efa mahay. Tonga de efa mahay. Nanombohantsika anazy a, nareo mivady ve tsy misy miteny hoe mitovy? Tena misy miteny. Any, eh? Tena daho. Ohatran'ny hoe tena da zany. Zay misy tenen'io satria le fomba fitsikinay re no mitovy. Grave koa zany, ah. Moa misy koa le fitenenana hoe le mifankatia miara-mipetraka eny lasa mitovy tary. Ay. Zay koa ngamba no tena marina. De nareo ve na mieritreritra hoe mety hiteraka? Inona aloha, surprise ihany e. Ohatran'ny fahalalan'ny olona nahatra amin'izay ny na rehefa misy zavatra ohatra hoe mitranga amin'ny fiainako dia tsy eo ny eo. Ohatra hoe le mariage nay zao fa 2 taona dia ny photographe moa namana nangataka hoe hamoaka le izy, dia zay tsy zay ny teny hoe alao aloha mbola tsy hivoaka fa alao mba rehefa Mba any efa mandeha any izy. Rehefa lavidavitra kely dia efa 2 taona iny zay vao navoaka. Tamin'ny mariage koa moa zany efa tena ferana mihitsy ny tsisy mahazo maka sary. Na ny Sary. na ny Milay be zany. Milay be zany. De lahy moa tsy inona, bogosy any lahy. Bandy Ihany. bogosy. Tena bogosy. Ihany. Ihany. Tena bogosy lahy. Fa ny tena hoe amin'ny maha bogosy an'lahy zany a, aloha nanambady lahy, firy ny sipan'lahy taloha? Ka zany anie somary sarotra ihany mamaly azy zany satria tsy fantatro hoe ohatrany ahoana le défini hoe sipa e, ohatrany ahoana Zay. atao hoe sipa. Ah. Satria Les apens. mety hoe misy olona ohatra hoe mety nanao rencard indray dia tsy nety, dia zay ny Flirt ilay kely. hoe sipa na tsy. De afaka atao hoe tena fotsiny hoe firy zany vao fiteny en même temps teo. En même temps. Kopa-tanana ho amin'ny madama ihany a. Ze mijery. Ohatran'ny tampoka be ty tena. Tsy tadidy intsony. Tena ataoko hoe tsy tadidy. Zay. Tena tsy tadidy. Ialahy taloha nalaza hoe nianatra pilote, dia mbola nanohy ve sa najanona? Najanona. Najanona. Najanona fa c'est trop coûteux. Ah ouais. Tsy vita intsony le izy, dia comme toute chose rehefa tsy vita dia tsy midongy fa tsy mety. Zay, rehefa tsy anjara e. Zavatra hafa e. Voilà. Voilà. Zavatra hafa zay haiko kokoa sy vita. Zay. Dia inona atao tsara, atao mety, atao zay hampety anazy au maximum. Ohatra hoe zay zao ny hira zao ny anazy, zay ny asako zao, dia Voilà. je suis assez heureux et Voilà, sady à fond dedans, voilà. Sady hafa ihany ny asa hoe tena tiana. Zay. Zay. De ahoana ny fahitana réaction vadiny lahy rehefa mahita le sipa kely reny mifampiombaka amin'lahy reny? Roa ny réaction. Ny voalohany a, faly izy satria matoa zany a mbola misy an'izay dia mbola misy zany mankafy ny ataoko Voilà. na mankafy ny tenako. Dia ny faharoa ny réaction a, manindrona kely ihany. Normal. Satria hasarotam-piaro anie misy, fa misy fotsiny ny hasarotam-piaro normal, misy ny hasarotam-piaro tsy mety fa toxique angamba. Toxique, zay, Fa ny anazy zay mety mihitsy. tonga amin'izay fa hasarotam-piaro ny fitiavana. Fitiavana. Ok. Mety tsara zany. Ahoana ny réaction an'lahy tamin'le commentaire olona be dia be a, le nanaratsy reny taorian'le fiovan'le clip nareo mivady iny? Le izy raha ny zavatra rehetra moa zany ohatr'izay ary il y a de l'importance zany zavatra vakiko sy nianarako hoe ny zavatra misy importance izy zay rehefa misy a avy an'olona anankiroa samy hafa ny diverge, fa raha samy tsara daholo na samy ratsy daholo ny commentaire an'olona na ny appréciation ny olona, dia c'est que ce que tu fais n'a pas d'importance. Tamin'iny a, bah, bien sûr, rehefa manao zavatra rehetra dia tsy maintsy hoe on s'y attend foana. Bah oui, On s'y tsy maintsy. attend foana. Zay mila fomba Non, foana. Tsisy hoe manaitra hoe inona, fa mba mijery ihany koa hoe inona le commentaire le olona, dia mba saintsainina ihany hoe sao dia mba misy zavatra azo raisina. Voilà les critiques constructives. Zany ilaina be, tena ilaina be, important. De taiza ny fankahitanareo mivady a, de ahoana ny fomba nikotian'la azy? Ny fankahitanay a, tamin'ny zany hoe tsy mifankahita eny e, naka sary fa tsy hitako izy tamin'izay fotoana izay satria naka sary be dia be, ny naka sary ny zokiny a mpankafy anahy, dia nijery ny concert tamin'ny 1er mars 2019, dia izy nanaraka ny zokiny, dia avy eo tapitra le concert dia nahita sary a, niverina nanao jery todika kely an'le sary rehetra tamin'ny concert zany, dia jereko misy olona mitsikitsiky mahafinaritra Mahafinaritra be io. kely. Jerena amizay izy avy mi-j'aime an'ity sary ty. Jereva natao izy. Dia ao la mijery an'le izy, Ao a. mijery hoe misy aminazy matoa manao j'aime an'ity sary ty, dia jereko dia nandefasako message, dia niresaka zay. Tena inviteko nijery cinéma izy, de zay. Ay, tsy milay be zahay, resaka bandy moa izy ty fa tsy voatery hoe marina foana, fa ialahy ve tsy mba tenté kely rehefa ohatra hoe mahita an'ireny sipa kely reny, le taramila reny, tenté teny hoe tenté hiaraka aminy le sipa kely reny ohatra? Ezara koa zany fanontaniana zany, mba le hoe tenté ngambany hoe hitako hoe mafy loatra zay teny zay, fa bien évidemment misy ohatra hoe ny amin'ny fiainana n'aiza n'aiza misy hoe zavatra mahafinaritra anao, fa ianao tsy mahafantatra hoe non. Mandanjalanja. Zay. Fa le tenté lasa lavitra loatra zay teny zay. Satria lasa ohatrany hoe misy envie hoany zany. Oui. Fa apprécier quelque chose, hein, mety hoe tsy hoe mety, on va être direct, hein, c'est tout à fait normal pour tout le monde. C'est humain mahita Na ho sipa mazy anahy, na ho an'ny ialahy. vadiko, na ho an'ny Ah oui, c'est pour ialahy, na ho an'ny malala. Bien sûr. C'est comme ça. Mankafy manja tsara, c'est tout ça, ça sur le regard. Ary moi je dis, hein, anaty mpankafy ka tena feno sipa manja kely. Ka Ah, zay. Koa anareo sipa manja kely. Zany de lahy ohatra hoe raha tsy maintsy misafidy, hoy aho, raha tsy maintsy misafidy ialahy zany hoe inona ny elahy jereny lahy raha sena misafidy ialahy, hoe ny forme ve sa ny hamanjany sipa ny tiany lahy? Ah, za rehefa miresaka an'ity de matetika tsy matetika rehefa misy azy zany de tsy mamaly aho, satria lazain'ny bandy fa tsy normal, satria hoe normalement zany hoe en général on tokony forme jerena, tareny jerena, fa ny anahy tena tout se passe ao amintsika. Ao amintsika zay ahafantarako eo eo any olona eo, ohatrany ahoany ty olona ty, tsiky sy ny maso zany e, tsy le esthétique an'le tsiky sy le maso fa le aura avoakan'le olona rehefa mitsiky, de zay ny anahy tena. Hafakely. Oui. Ary zay moa zany rehefa hoe miverina amin'ny resaka le hoe ny olona niaraka tamiko rehetrarehetra tsisy mitovy mihitsy na ny mariage. Iny koa ahafantarany lahy izy. Ny lahy zany tena hafakely mihitsy, satria anatin'le hoe vao mitsiky zany le sipa, tonga de any nahitany lahy le izy. Ah ouais. Enjana be loatra ny révélation androany. Enjana be zany, fa za aloha zay vao naheno zavatra ohatran'izany. De ialahy efa nisy fotoana hoe nisy aventure kely ve rehefa ohatra mpanaovana tournée reny? Oui. Mais efa nisy kely ve fotoana hoe nisy aventure? Quand je dis fanaovana tournée? Ah, quand je dis aventure, tu connais, hein? Non. Non, c'est tena En fait, boko sady endry mampitiako be Non, zany. on va dire hoe tsy za kosa aloha tsy ampy zany hoe endry, satria c'est un peu trop lourd comme fardeau à porter zany hoe endry zany, fa on va dire hoe manao zay tokony atao sy tsy manao zay tsy tokony atao. Zay le hoe misy le limite foana zany amin'ny fiainana zany. Voilà, fa Ty lesy aloha Mirado misy an'ity bucket anniversaire ny KFC ty bucket anniversaire KFC. Anniversaire KFC. 5 ans, 5 ans marque KFC à Madagascar, dia ty mois de novembre ty misy an'io, donc zay. Restez connectés, la famille. Connecté vidéo sponsorisé miaraka amin'ny KFC, toujours on est ensemble. De misaotra ny Chéricar MTG koa amin'ny fiaraha-miasa amin'ny tomobile. Zay fanontaniana faraparany kely lahy ve saro-piaro be ve lahy? Pas tellement. Pas tellement. Tsy de tena saro-piaro be. Voalanjalanja zany. Saro-piaro amin'ny tokony mahasaro-piaro. Ah, farany inona ny projet manaraka? Projet manaraka aloha zany de zay efa ela ny ezahana atao, fa manao zavatra tsy mora moa, misy le standard koa avy be le tiako apetraka amin'izy, ny album fahatelo. Tsara Ny be zany. album farany tamin'ny 2009 no nivoaka, fa hatramin'izao mbola tsy nivoaka ny fahatelo, parce que misy zavatra tiako ampiseho sy avohitra, tsy resaka mamoaka vokatra fotsiny fa te hampiseho any hoe zao no mety hanampy hira, hoe zao anie zany mahasarotra an'le izy, zao anie mahatsara an'le izy, ady be anie manao an'io hoe respecter ce travail. Zay. Ka de mirary soa be Allah mba ho tonga soamatsara, ho vita soamatsara zay projet Allah zay. Ho tonga Tsy amin'ny moa manohana be mihitsy Zay. De merci Allah koa nanaiky tonga teto milay be zay le zay afaka zay ny afaka tenenina Allah. Ok. Mankasitraka. Malala sy Allah tsy afa Yes, zay. Izy milay be foana mozika, fa zay on est ensemble, tu connais. Resaka trafarako mozika. Yes, zay. Parce que.